Bonsoir, bonsoir, harivariva atsika jiaby. Manao direct elaela atsika zay tsy nifankahita. Tsy de misy resaka inona ny resako. Fangomanareo za te resadresaka, te korokorana satria fa ela tsy niresaka, tsy nifankahita aminareo. De magnano mbola tsara harivariva amin'ny andro dimanche izao ato atokantranoko za amizao. Tsy de misy atao fa te resadresaka aminao. De ahoana ny vaovaonareo any an-tokantrano any amizao? Manao inona anao? Za tsisy atao fa te resadresaka aminao. Dimanche samy maka aina, ao ny maka aina, ao manasa lamba, ao mampiritrano, ao ny mikarakara manomana ny latsinainy rapitso. De za ato manirery mangingina, tsy hoe manirery fa mangingina ngomanareo. Te resadresaka ato anatin'ny tokantranoko. Resaka antsika tsy de inona. Matetika antsika rehefa miresaka de lasa adinontsika mozika. Nefa Liana mbola mihira, mbola manao mozika, mbola mihira. Coucou, bonsoir atsika jiaby. Magnano mbola tsara atsika jiaby. Manja be foana Liana, merci. Misaotra tompoko. Coucou, bonsoir, mbola tsara. Inona vaovao maresaka anareo amin'ny andro alahady? Manao inona anareo? Za tsy de misy raha atao fa ngomangoma. Ngomanareo, ngoma korokorana. Bonsoir. Velona vetivety za. Ah. Coucou. Zay miteny anakahy eo hoe natavy de retireko any. Tena nahazo aina be za. Nahazo aina be za. Nareo ve misy tsy miova vatanareo? Ohatran'ny tsy marina e. Miova vatantsika olombelona e. Za aloha voalohany teny de manao tonga soa anareo jiaby ato amin'ny directako. De manarakaraka an'izay hiresaka ataoko alohaloha fety. Efa manitra volon'ny fety sahady atsika. De fetinay amin'ity lundi de Pâques Farafangana Liana au grand complet. Izany hoe spectacle ankalamanjana tsisy vidim-pidirana ndraiky izy tsy tena ratsy be réseau. Bonsoir de France Bojira magnifique. Merci. Salut Liana, merci fa madio nadio tarehy ato e. Mbola anao andefa retour amin'ny manaraka. Alefaso retour. Alefaso retour satria za hitanareo tsy henoheno tsy hitahita anareo tamin'ny direct antsika reny. Mikaroka foana za iny, mikaroka zavatra tsaratsara kokoa an'le efa namena. Efa tsara izy iny satria nahazo résultat nareo, mbola maro be retour ato namenareo anakahy ato, mbola ho avy eto, mbola ho posteko sary. Fa tena ratsy be tapatapaka be réseau-ko. Ty zao voloko. Iny volon'i Liana e, iny volon'i Liana e. Ahoana fahitanareo volon'i Liana? Tsara sa ratsy? Iny volon'i Liana, iny volon'i Liana, iny volon'i Liana. Très belle ta maman. Merci. Iny volon'i Liana. Rendez-vous lundi de Pâques Farafangana. Miaraka amin'i Liana au grand complet, miaraka amin'ny fikambanana dia maro, dia maro, zanaka Farafangana, olona mikarakara, mahafinaritra ao amin'ny tanàna. Dia aiza nareo amin'ny lundi de Pâques manao fety? Aiza nareo manala azy? Aiza nareo mitsangatsangana? Pody koa e, pody koa réseau. Ratsy be connexion. Coucou de La Réunion, Liana. Coucou nareo any La Réunion. Ratsy be. Ararotiko lundi de Pâques miaraka amin'i Liana au grand complet any. Ratsy lohanao. Ratsy lohabenao. Ito na tsara tarehy anakahy sao dia adinontsika fa mbola ato ny produit-tsika LM Cosmetic. Ity ny atao hoe masque mavo, masque fotsy, savony mavo ary savony fotsy. Savony fotsy somary boribory, savony mavo somary carré, dia i kely fa dadany tsy misaraka amintsika, crème. Ny tambavy manadio ny any anaty, mandamina izay mikorontana rehetra rehetra, mitsabo aretin'aty, aretim-bavony, trouble hormonal, stress, izany jiaby sitraniny. Dia aza variana tsika fa misy ny zavatra mahazo ny tarehintsika dia avy amin'ny any va anaty vatantsika, izany hoe indraindray izay tsy afaka misaraka amin'ireto produit-tsika ireto. Io na tsara ny tarehin'i Liana izay hitanareo narary, io izao misy point kely satria nisy fotoana amin'ny maha olombelona, amin'ny maha vehivavy dia indraindray mba mandeha fadimbolana dia mipoitra tsirairay fotsiny rehefa tonga le fotoanany fa tsy ohatran'ny taloha le mankarary maso le mirontana be ireny. Raha nahita anareo sy nanaraka an'i Liana hatramin'izay tsy nisy an'izany dia nisy fotoana nisy an'izany dia izao sitrana tanteraka amin'le menaka mahagaga feno fahagagana mahasitrana mahatsara tarehy ity crème kely fa dadany ity. Ito izy crème mahagaga misy fahagagana manala tache manala panda manazava endrika mampalamalama tarehy mahatanora lalandava ity crème kely fa dadany ity. Ray volana ty vao laninao tsy laninao vetivety zany ty ty kely fadadany ty de ny tambavintsika koa manadio ny any anaty sy mandamina an'izay mikorontana rehetra mitsabo aty mitsabo vavony trouble hormonal sy izay zavatra manelingelina sy manakorontana ny toe-batantsika ray manontolo ny masque fotsy manamaina mony manamaina ny tarehy feno menaka mitroka ny menaka amin'ny tarehy ary mampalamalama tavy mitera-menaka sy le mikerokerotra reny, savony fotsy, savony manalama tarehy, manala pandra, manazava endrika, mampadio tarehy, mahatanora lalandava, ohatran'ny liana zay hitanareo tsy mety antitra. Zay ny crème tsika menaka kely fa dadany zay tsy afaka misaraka amin'ireto produit tsika reto ho anareo izay liana ary mahasalama izy ireto, tena mahatsara tarehy izy ireto a, mahasalama ny toe-pahasalamana izay marary any anaty, izay mikorontana jiaby anatintsika any satria misy dia avy any anatintsika ny aretina mipoitra aty amin'ny tarehintsika. Reto hitanareo eto reto izao ny atao hoe gamme complet, ny gamme complet 80 000 ariary na 400 000 francs, sa masque roa, savony anakiroa, savony mavo, savony fotsy, tambavy anakiroa izay tsy afaka misaraka koa fa mifameno ary ny crème-ntsika kely fa dadany. Araraoty ary fa ho avy ny fety dia karakarao ny vatana mba hahafahana mi-style tsara manao pique-nique amin'ilay manao maka sary manjamanja hitan'izao tontolo izao dia aza misalasala miditra MP fa liana vonona be hanome fanampim-pahazava fanazava tsara tsy mety afa-po dia tohizako foana fa ho anareo izay efa nahita résultat tsy manao isan'andro intsony fa tsindraindray foana hikarakarana tarehy zao za zao tia zavatra tsara ohatran'aka ohatran'izao hitanareo izao tsara tena tsara ilay crème Tatiana brillante merci coucou Claire coucou kia ratsy be réseau-ko ty fa ratsy be ny andro angamba mahatonga an'izany. Dia ny voloko dia tsisy fisolokiana fa volo naturel, volon'i Liana. Somary mahagaga maro ihany hoe kay ianao io misy volo, oui misy volo akia tsika fa tia miovaova endrika satria artiste mpanakanto ny tena. Artiste vehivavy ny tena, ny lehilahy araka io misy mandoko volo, misy manovanova kopom-bolo dia ohatr'izany koa ny vehivavy fa afaka miovaova, manatsara tarehy, manalava volo, manao fohy volo, mandoko volo. Ohatrohatr'izany. Ratsiratsy connexion antsika ty a. Tsaratsara Liana ka. Crème famanjany Liana a. Crème ny LM. Izany hoe LM, LM cosmétique. Izay hanatsara tarehy anakahy io. Io izy hitanareo io. Manja zao. Kely fadadany sy savony ary masque na manja kely anakahy. Dia za zao mbola misotro tambavy. Io tambaviko. Io tambaviko. Za misotro tambavy satria za koa fa misotrosotro alcool. Ny tambavintsika zany. Za zao mbola misotro tambaviko satria za tia zavatra tsara, za tia mihinana matsiro dia sotroiko fa tsy ampangotrahana tambavy, rano mangotraka vao arotsaka ray sotro amin'ity akanao ray sotro, tsy atao feno be fa atao safo vava, zany hoe feno fa tsy feno miavoavo na mivongovongo fa feno amle antonontonony zany. Zay zany anaovana anazy rehefa mampiasa anazy, mba te hampitsahanareo hampitsahiviko fotsiny ianareo, tsy hoe za rehefa tsy henohenonareo de manadino fa sahirana mikarakarana fandefasana produit anareo rehetra rehetra aminareo iray manontolo ao izay manana aretina izay nanan'olana ohatran'aka tamin'ny tarehy iny, ka raha te ho sitrana koa anao, raha te ho manja kely tsara tarehy ohatran'i Liana. Dia aza misalasala miditra MP fa tsy maintsy voavaliko foana, rehefa tsy voavaliko, rehefa tsy mahafapo anao tsy voavaliko dia afaka miantso mivantana numéro-tsika 038 53 646 59 038 53 646 59 na 032 40 863 44. Dia aza adino ary fa Farafangana rendez-vous a, miaraka amin'i Liana au grand complet a, lundi de Pâques a, ao eo amin'ny à Farafangana amin'ny Coco Beach, Coco Beach izy io, mbola resako misimisy kokoa ny momba an'iny satria rehefa any an-toerana za dia atoroko anareo tsara le toerana hoe eto le izy, voilà. Alefaso ary hetsika tsy hitazona anareo ela za raha misy fanontaniana mbola azoko vakiana de iny le produit tsika hoa savony mavo savony fotsy tsy mitovy ray somary fotsy be ray somary mavomavo efa mavo ty amin'ny loko couleur ny malagasy de ty fotsy de ty ny masque fotsy na gris hozy anareo rehefa indraindray miresaka manontany aho fomba fampiasa anazy. Dia masque mavo. Dia ny tambavintsika roa tsy afa-misaraka fa manampy antsika amin'ny lafiny raha maro be izy ity. Efa notanisaiko teo. Za zao mbola mampiasa misotro ny tambavy. Coucou anareo jiaby, coucou. Raha tsisy resaka ho atao dia somary apetrako amin'izay nareo dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra antsika jiaby, bon dimanche à tous. Dia mirary soa, dia mirary fahasalamana ho an'izay sanatria misy marary any, dia mirary fahasitranana sy fahasalamana.